Mandray anjara mavitrika ao anatin'ity hetsika FIM andiany faha-12 ity moa ny banky BFV Société Générale. Miavaka amin'ny tolotra izay ananany hanomezan'ny fahafampoan'ny mpanjifa ny ity banky ity. Manana vina rahateo izy ity banky ity izany entina hanatsarana ny fifandraisana eo amin'ireo tonta, dia ny orinasa ankilany etsy andaniny ihany koa ireo mpanjifa. Resy lahatra ny banky BFV Société Générale fa mitana toerana lehibe ny Foire Internationale de Madagascar na FIM eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara. Amin'ny maha banky mpanohana ireo mpahandraharaha ara-toekarena, mitondra ny anjara birikiny amin'ny fampiroboroboana ny toekarena, dia mandray anjara feno amin'ny andiany faha-12 amin'ny FIM izay tontosaina etsy amin'ny Parc des Expositions Forello etsy Tanjombato hatramin'ny 21 mey ho avy izao ny BFV SG. BFV Société Générale dia raha antsika mifana fa isaky ny édition FIM rehetra dia mi-participer foana. Mahatonga anay manao an'izany dia en tant que, miala tsiny moa amin'ny teny vahiny, hoe acteur économique responsable, dia izay zany dia mandray anjara mavitrika amin'ny développement ny économie Madagascar, ary izay ny antony andraisanay anjara amina initiative ohatran'ny FIM. BFV Société Générale dia manana tolotra ho an'ny client tsotra, client orinasa ary client miasa tena. Amin'ny rehefa stand ohatr'izao dia misy ny raha antsika aloha zao misy ny stand-nay ny offre spéciale ny moa zany misy an'le, miala tsiny amin'le teny vahiny, le hoe crédit soa feno, zay produit farany izy io. Io zany dia findramam-bola amin'ny tany misy fihenam-bidy mandritra ny salon. Dia mazava ho azy fa tena tombontsoa manokana BFV Société Générale dia ny anay ny déblocage dia 2 andro. Manarakaraka izany koa moa, tsara ho resahana koa, misy koa ny antsoina hoe resaka tahiry, dia manana tahiry zay antsoina hoe exponence, izay ny taux d'intérêt tonga hatramin'ny 11%. Fotoana ahafahan'ireo mpitsidika mampiroborobo sy manamafy ny sehatra sahan'ny tsirairay avy ny fandraisana anjara amin'ny fihaonana, fifanakalozana sy fifampihainoana eo amin'ny tranoheva izay tazomin'ny BFSG mandritra ireo 4 andro sy ny FIM andiany 2017.